Salama tompoko ô! Manasa anao hanaraka ny Ty vaovao, vaovao an-tsary Vaovao an-tsira, vaovao an-kira Tsy mitanila Salama e! Kely sisa dia feno zato Ho avy ny fankalazana ato ho ato Ty ny andiany faha 99 Tsinona Rosazy ny andiany faha zato Zany Queen Iainanao mivantana ireo tsara indrindra Raha toa ny fitiavanao azy koa mbola tsy mifindra Ndao, ndao, fa ho entinay ianao Hirahira manalaza sady manara-baovao Samy kôpy ngamba isika fa ilaina le mme Na mme rery na mme be dia be Fa ao ambadik'izay mba misy kôzy matotra ihany Fa sao mantsy ho variana mitsikanikany Mamely fantsy, tsy hoe fanakianana be fahatany Fa ao ambadik'izay mba miandrandra fiovana Ny teny lasa asa, ny asa no ihinanana Ataovy masina dia asio fifaninanana Ka raha te ho salama tompoko miomàna Amboarimboary dieny zao ny programa Fa ho avy ny fantsy fa ho be eto an-tanàna Fantsy mampime mahatonga saina mahasalama Servi tanàna malao tsy hamonoana varotra akoho Fa rehefa tsy zakan'ny loha vonoina ihany le masira Ka ty zao tena tsy vita nanamalao tokoa Ka dia tsy maintsy niroso tamin'ny fandidiana Renim-pianakaviana bevoka mavesatra No indrisy fa ndaosin'ny fahafatesana Koa satria moa nila fandidiana ity aretina Nefa tsy ampy hanaovana an'izany le vola nentina Tsy nety nanao ny asany ny mpitsabo ny mpandidy Raha toa tsy feno ny vola ny fanafody tsy voavidy Le fianakaviana sahirana tsy afa-nanoatra Lasa i aina fa i ravola tara loatra. Ka inona no maha samihafa anareo amin'ny jiolahy ka mamono rehefa tsy omena vola nareo rangaha mety efa marina ohatr'izao fa indraindray vao mba mivoaka ny hafarany tsy ho faty teto dol ze tsisy apoaka ekena fa tsy mora ny asana mpitsabo de mazava ho azy zany fa lafo andeha hopitalim-panjakana ianao raha maraina de aza gaga raha misy miteny hoe vola sa aina tranga tany Mahajanga teny Ankatsepy nisy baka nitatitra omby zay nilety Ka mampitohy an'i Katsepy sy Majanga ville Omby rony maty, vera lasopy sous grill Tsy haiko aloha nareo raha efa nitaingina baka Fa mahalasa saina ihany hoe ahazaka ty sa tsy ahazaka Misy tsara ihany aloha ireny fa tena nilentika izy teto Tena tsy afaka bac ty rasefo Nisy ny omby maty, nisy tsy hita ze nalehany Tsy namoizana ain'olona kosa ny filentehany Eny teo tsara ny manafo fa aza de mampitokika Zao fa te antoka firy kilao ana mosakika Hijanona eny Mahajanga ihany tsika fa teny ambony tany indray ty tranga ity no hita fa ny fiaran'ny mpiambina ny filoham-pirenena hono dia nandratra olona teny an-dalana teny. Nandeha mafy hono ireto fiara tsy mataho-dalana hoy ny vavolombelona nitantara ka nandona taxi be niantsona nanala mpandeha. Diso tafahoatra indray ny hafainganam-pandeha. Avy nanatitra ny filoha teny amin'ny seranam-piaramanidina ngamba koa ry zalahy zay mba te hanidina. Kinanjo nandona ligne 11 niantsona, naratra ny sôfera mpandeha iray sy ny sasany tamin'ireo mpiambina. Hein! Midansa mantsy ny totozy a! Fa lasa zay ny saka angamba ozy a! Mora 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 ihany re ry zalahy fa sao halazanay any amin'ny prezda. Hita tanaty vaovao koa fa tsy nahazo naka sary hono ny mpanao gazety izay nahita le tantara. Mpiambina no asanareo hitandro aina, milay! Fa tsy midika hoe tsy ho tandremanareo nenay. La 4G by Telma. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes partout à Madagascar. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Bolo a, nanontany tena ihany aho tato ho ato Iza ny jiolahy le maty sa le vahoaka mitsara azy Toa samy mpanota dia samy mifampitora-bato Dia ny tribonaly sa Andriamanitra ny hanome sazy Tsy aleo ve mifandefitra Dia samy manana ny rariny tsika rehetra Miainana fiainana tsisy tsantoka tsisy basy mirefotra Raha latsaka sy faty olona sy herisetra Fa fifankatiavana no akana honorius causa Shh Aza misy miteniteny Zany nofinofinay rehetra taiza Bogota Henoy anie ty e Invictus ny lohateny Ary amin'ny zava-mitranga an'iza ny tsiny Amin'ny vazaha mody miady sa ny gasy mody mihavana. Raha demokrasia, tokony tsy misy olona tsy tiany satria tsika ray ihany dia maro loko ohatry ny havana. Aleo gasikara rangahy hijanona paradisa. Vintana anie izany hoe teraka teto an-tanindrazana. Ndao arana tsara ny fiainantsika sy ny an'ireo maro an'isa. Politikan'ny double-nisation rehefa maso atelo mitazana. Dia merci a. Makafy a. Aza miala mihitsy raha mbola eo Bolo dia avia aty Clash Info. Eh, Oltia, salama tompoko. Fa nareo manam-pahefana anie oa misy mpiambina fa zay tratra foana na dia atao hoe mitandrina raha mbola tianareo hampandroso ny tany zahay dia mba arovy tsara koa aloha ny ainay fa mijanona zay tafihany mandeha zay sakanany tsy hay aloha nareo fa zay aloha tsy akamany Reo jiolahy mpanakan-dalana ndray ny resaka eto e! Nisy tratra ndray mantsy tany amin'ny RN sept e! Andranomiadilia, fokontany Ambatoaranana, commune Vohiposa no niseho le fanakanana avy aty Antananarivo, le sprinter, taraiky caravane hono ka lasa nandeha irery e! Taitra tampoka ny mpamily, avy hatrany dia kale, saika hihemotra nahita reto jiolahy be dia be, ireo jiolahy kosa avy hatrany dia nitifitra. Tra vao nahita le fiara kale fa saiky hipitsika. Tsy voa ny mpamily fa le olona tao aoriana ze polisy ao Toliara raha natao ny fanadihadiana mpandeha telo no naratra, ny ray naratra mafy, le polisy voatifitra tsy tsa-drano fa maty. Nalain'ireto jiolahy tsy vanin-toetra ny finday sy ny volan'ireto mpandeha rehetra. Mpararetra sisa no azo atao sur place, tsy afaky ny hifamaly firy amina vava basy. Rafanja, nareo rehefa mandeha hoa tsara ambina, ny fiarovana anay nefa ataonareo atsirambina, arao sifflet sy cortege koa zay rehefa aterina ka de ho tsara mandroso tsara miverina. Bon voyage koa nareo zay ho any andafy any, kopa-tanana ho anareo zay efa any. Tonga de avadiko kolontsaina avy hatrany, resaka mozika, fifaninanakira izany. The Voice fandaharana alefan'ny TF1 faninanakira any France, tir cousin, ngamba tsy de tena atao mahagaga tsony rehefa misy gasy mandray anjara mitony. Tamle fandaharana ray hoe nouvelle star zao de nirtso le bandy gasy nandray anjara fa ty ray ty ndray The Voice tsara fa tsy lany i Nathan le gasy nifaninana tamzany. Toy ihany ny tolona, tsy kivy bandy akama, tsy nalany vary zay elah matoa tsy lany a, laingako zany a, fa manala ny tanàna, ny aty aza mba te ho any fa te hameno ny tany, any volana, any taona, any andro, any ora, rehefa vonona hanova zavatra ny tanora hitondra avo ny fanevan'i gasikara zao sy anao, kely sisa de ho atsika zao tontolo zao, jereo zao ty gasy vavy tena favy, mizaka ny zom-pirenena frantsay lorana vavy, io ny Razafiarison mpiangaly haiady, nandresy an'i Sine ady Kavanagh, MMA, na koa hoe free fight le taranja, rehefa haiady de mety hifandona eny ambony kianja, zany hoe mpanao boxe mety hifandona amin'ny judo, petit Van Damme mety hidona amin'ny petit Bolo. Zany fa ny zoma 24 febroary io ny Razafiarison de nisoratra anaty tantara satria sambany nisy vehivavy gasy frantsay nivoaka mpandresy tamin'izay fifaninanana izay. Bellator, Zay no anaran'le tournoi zay tena henjana eran-tany raha resaka MMA fa niady izy de naresy, nataony de vitany, mirary soa betsaka de ho hita eo ze suite-ny. Be ny gasy mahavita azy fa tsy izy irery akory, be no efa mifoha fa ny ankamaroany mbola matory ampatorian'le Dodo Zaza amin'ny mama fanja de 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 tsy masa miakatra eny ambony kianja. Raha te hanampy anay, vola, na toka hiantso anay, telo, mora, katse, katse. Tiany lany atao an! Ka dia misaotra tompoko ô! Misaotra anao nanaraka ny Ity vaovao, vaovao an-tsary Vaovao an-tsira, vaovao an-kira Tsy mitanila, misaotra tompoko ô!